Amti herinandro ity dia efa handray ny vatsimpianarana efa bolana miampy équipement ni eto amin'ny université ny Manday. Nahatsapa izany ny filoandraka Joela fa azo ekena ara-dalàna zato isanjato ny fangatahan'ny mpianatra ety amin'ny université Manday. Plus équipement. Amin'ny herinandro ambony dia efa mivory ny commission ka farafantarany amin'ny fin mars dia ekena taony ny habilitation rehetra misy eto amin'ny université Manday. Amperinasa tanteraka ireo delegasiona avy Antananarivo amin'ny fakana ny mombamomba anyreto mpianatra ireto izay sitraka ny vatsimpianarana. Tompontsika androany ezahantsika vitatra amin'ny rahapitso dia alakamisy ianareo a dia efa mandray ny bourse anareo 4 mois plus. Aorinan'izay raha tompontsika rahapitso vitatsika lakamisy dia roa andro aorinan'izay dia mandray ny volanareo mivantana ianareo ary amin'ny alalan'ny hipoketra tsy milahatra antsoanareo fa alaina ny karapanondronareo a dia manatona any ampositra na any amin'ny BOA ianareo dia tonga dia any raisinareo ny volanareo fa tsy milahatra tsy amin'ny service de bourse intsony. Aorinan'izay dia ahazo carte visa nareo, visa international. Izy io a gratuit mandritra ny 5 ans. Fisaoran'ny fitondram-panjakana no nataon'ireo mpianatra ireto. Hita tokoa fa miasa ny fitondram-panjakana ankehitriny satria fandraisana tanana mivantana izay nataon'ny filoha Anjelinareo Rajoelina. Ary ampahafantarina ihany koa fa tsy misy mivadika politika na fanonganana ny président université arak'izay tsara mandeha na misy feo ambadika fa fitakina madio sy mangarahara no ataonay izay mikasika ny diplôma sy bourse 4 mois plus équipement. Nambara teto fa amboarina ny trano fivoahana sy fidiovana ary ny trano era plus 3 azo wifi maimaim-poana ny eto amin'ny Université-n'i Manday manomboka izao. Ombitely no nomeny fitondram-panjakana mba ho mariky ny fihavanana. Homena reto tanora reto ny teknika rehetra eo amin'ny fikirakirana ny asa fanamboaran-dalana pave sy ireo fitaovana mamokatra herinaratra amin'ny alalan'ny masoandro mba hiantoana ny fahaiza manaony izy ireo aoreny fifanana ataony. Ny tanjon'ny fanifanana zany dia manome an'ny tanora ireo ataontsika hoe teknika sy ny teknôlôjia ilaina amin'izany ataontsika énergie solaire zany ary indrindrandrindra koa moa ny teknika famboarana pave sy ny fanaovana lalana amin'ny pave. Fa ny tena tanjona ministère zany de hoe manana fahaizana sy fahaiza-manao ary traikefa ry zareo ahafahany mamorona asa na mahita asa amin'izay orinasa tandrifan'izany. Indray mitoraka ity zany a dia tsy maintsy mbola hojerena aloha ireo tosika hanampihanan'ireo tanora reo fa misy kosa projet anankiray izay iarahana amin'ny fidy izay handeha tsy hoela izay mpianatra miofana dia hisy tosika ara-materialy ahazoana zany manampy an'ireo ankizy ireo mba hamorona asa na hiditra avy hatrany eo amin'ny sehatry ny asa. Amin'ity kosa ny reto tanora reto zany dia hoezahana ihany no hitady tosika mba hahafahan-dry zareo zany mamorona asa na mahita asa avy hatrany. Ao anatin'ny 20 andro no hanaovana ity famifanana ho an'ireto tanora ireto ary efa vonona ihany koa ireo mpampiofana. Hiatrika asa avy hatrany ireto tanora ireto aorian'ny fiofanana atao ho afaka hamorona asa ho an'ny tenany ary ho afaka hiasa ihany koa eny anivon'ireo orinasa izay mila ny teknika sy traikefa ananan'izy ireo. Risika amonjina formation zany izay tanora amin'izao fotoana sarotra ny fitadiavana asa dia mipetrapetraka avao dia mirisika zany zao nanao an'io satria amin'ny fipetrapetrahana aminahitra zao zany tsy mety aminay dia tsy maintsy manao zahay zany. Inona formation tanora? Installation panneau solaire. Tsy atahorako satria misy tanjoko teo. Mitanjoko zany mba professionnel amin'io zany. Tsy miandrandra olo sasy zany fa mba manana talenta fa mibatako zao. Manao asa mibatako zao zany. Mba tanjonako zany mba ho professionnel amin'ny resaka fanjavetana pave sy ny tariny. Mba tsy hanantena olo fa zaho koa mba hanjaindraikitry ary mba hamoha orinasako ambatako na hamaritra amin'ny resaka le pave zany. Zay zany mba faniriako zany.
bahas kontra fombora la la koa zany ho atoato miaraka amin'ny mena président asa misaotsany ministère sy président Tsiradjoely nanome anay ity formation ity mba hazahoanay asa ho anay. Nao mafisy ny ministry ny fampianarana teknika sy fifanana arak'asa fa ankoatran'ireto tanora omena fiofanana ireto dia mbola izy ihany koa ny fiaraha-miasa amin'ny fidy izay hanomezana fifanana arak'asa ireo tanora miisa 5,000 sirahetsy ato amin'ny faritra Tsimandrefana iray manontolo. Efa miditra ao anatin'ny fandraisan'ireo mpampianatra firama ho mpiasam-panjakana andihan'ny fahafito sy andihan'ny fahavalo amin'izao fotoana izao ny eo anivon'ny ministera ny fanabeazam-pirenena. Tafiditra ao anatin'izany ny UNF, ny UNS ary ny CRI NFP. Ho fanatanterahana izany dia misy ireo lisitra roa hivoaka eny anivon'ny Cisco. Voalohany indrindra dia lisitra ny mpampianatra ho recrutena. Iny dia efa manaraka amin'ny fepetra hoe par ordre d'ancienneté mila manana titre pédagogique ary tafiditra ao anatin'izany ireo mpampianatra UNF hatramin'ny 5,500 taona zany. Faharoa manaraka an'izany dia tsy maintsy mamoaka lisitra faharoa koa izy, lisitry ny olona na mpampianatra mahazo ny subvention. Mahakasika ny fanofanan'ireo mpampianatra firama, miisa 5,700 alina izy ireo no hisitraka izany. Anisan'ny politika ministera fanabeazam-pirenena dia ny hoe fanabeazana tsara kalitao ka izany dia tsy maintsy mifanaraka amin'ny fampiofanana ny mpampianatra. Ka efa nisy fanapaha-kevitra izay niraisina teo anivon'ny filan-kevitry ny governemanta tamin'ny herinandro teo ny fampiofanana mpampianatra maître firama na UNF manerana ny Madagasikara mandritra ny roa taona avy. Ho an'ireo mpampianatra tsy misitraka ny tambikarama na ny non subventionné dia misy ny fanampiana manokana nomena azy ireo na ilay antsoina hoe aide spécial. Efa nisy ny didim-panjakana noraisina momba izany ary efa vita ihany koa ny sonia ahafahana mamoaka azy amin'ny tetibola 1,22. Amin'ny alalan'ny bon de caisse no anomezana izany eny anivon'ny drainina tsirairay mba hialana amin'ny mety ho fanodikodoinana. Ankizy ray alina avy amin'ny faritra valo manerana ny nosy no hisitraka fampiofanana amin'ny resaka fanabeazana ara-pananahana sy ara-pihetse-po ary ny fifandraisana mitovy eo amin'ny ankizy lahy sy ny ankizy vavy. Tanjona ny arovana ny zon'ny ankizy, ny ady amin'ny fanararotana amin'ny fihetsika mamoafady ary ny ady amin'ny herisetra atao amin'ny ankizy. Miara-mientana amin'ny fampiofanana sy ny fanentanana ny Ecpat France sy ministeran'ny fanabeazam-pirenena ka eny anivon'ireo sekoly no anaovana izany. Miditra any am-pianarana mihitsy izy ireo ary mampiofana ihany koa mpampianatra ary misy outil pédagogique izay volavolaina miaraka amin'ny Ecpat Madagasikara France amin'ny fanatanterahana izany. Ary fantatsika fa efa tafiditra tanteraka ao anatin'ny programa mpampianarana na fandaharam-pampianarana ny fanabeazana ara-pananahana mba hahafahana misoroka ihany koa amin'ny voka aloha loatra sy mba hitazomana an'ireo ankizy vavy ireo tsy hiroso any amin'ny fanambadiana mialoha loatra fa hifantoka bebe kokoa amin'ny fampianarana. Ankoatr'izay, hiara iasa ihany koa ny ministeran'ny fanabeazam-pirenena sy ny maso ivon'ny Frantsa eto Madagasikara ary ny Accessmad fiara-miasa izay mifantoka amin'ny toro-dalana omena ireo ankizy ahafahan'izy ireo mahomby aorian'ny baka. Eo ihany koa ny fampidiran'ireo tanora eo amin'ny sehatry ny asa. Nisy ireo fitaovana natolotra tamin'izany toy ny tablette, ny vidéo projecteur, ny serveur portable ary ny powerbank, ireo izay natao ampandehanana ilay antsoina hoe plateforme numérique. Tatsapamokatra 7,000 avy amin'ny kommune 50,000 ao amin'ny faritra Nosy, Androy, Atsimo Atsinanana ary Boeny no hisitraka ny fanampiana ara-teknika sy ara-bola avy amin'ny ministera ny fambolena sy ny fiompiana ary ny jono miaraka amin'ny GIZ, ny fanarenana ny seham-pamokarana any ambanivohitra sy ny fanamaivanana ny fiatraikan'ny valanaretina COVID-19 tamin'ireo mpamboly no tanjony ity fanampiana ity. Sivana napetraky ny ministera ny fahavononan'ireo tantsaha irosony amin'ny seham-pamokarana matianina. Ampianarina izy ireo amin'ny alalan'ny Lay Farmer Business School, izany hoe fitantanana lafiny ara-teknika, fitantanana ara-bola mbo matianina kokoa izy ireo. Ary izay tena mazoto izay tena hita fa milofo amin'izany dia mena famatsiam-bola amin'ny vantana 57% n'ilay famatsiam-bola
izay azo atao anatin'ity fifanarahana ity dia mandeha mivantana any amin'ireo ilay tantsaha amin'ny alalan'izay ilay transfert monetaire tsy eo mena fotsiny amin'izao fa tsy maintsy misy fandraisana anjara mba tena tsapahana izy ireo fa tompona andraikitraika ihany koa izy ireo a ao anatin'izay fanatanterahana an'izay fanatsarana ny fiveloman'izy ireo zay. Roa mbe folo volana ny faharetany fanampiana omena ireo mpamboly isy ny fanaraha-maso atao eo amin'ny fampiarana ny teknika nampianarina. Vita sonia ny fifanaraha-mpiara-miasa teo amin'ny ministera sy ny fondation action ary ny ecole supérieure des sciences agronomiques izay mpiara-miombonantoka amin'ny fanatanterahana ity tetika asa ity. Efa ho anatin'ny taopa mikarana tanteraka isika eto Madagasikara amin'izao fotoana izao hoy ny ministra Ranarivelo Lucien. Ireo mpiara-miombonantoka mamatsy vola eo amin'ny fampiroboroboana ny sehatry ny fambolena rahateo efa manolo tanana manomboka miarin-doha atsikelikely araka izany ny seham-pamokarana. Tsy fotoana intsony izao a amoronana korontana etsero fa izay to ny vo ministera dia tena manentana ny sin'izay fatony in'izay mba hahafahandreo ilay tatsara eo tena miasa ny mpiara-miombonantoka amintsika izao manampy antsika amin'ny fanoanana ny tatsaha vonina ny asa fa tsy ao anatina fikorotanana no isin'izany ka tena tsekena mihitsy ny fanakorotanana amin'izao fotoana izao. Mila fatoniana ny seham-pamokarana eto Madagasikara, mila fatoniana ireo ilay tantsaha ireo a ka aleo hiasa hampatoniana ny mpamokatra eto Madagasikara. Nambaran'ny ministry ny fambolena ihany ko fa taonany asa ny taona raika ambiroapolo sy roa arivo araka ny nambarany filoham-pirenena anatratrarana ny fahatarana teo amin'ny fampandrosoana fa indrindra ny fanatanterahana ireo vererano telo ambin'ny folo. Miantoka tombontsoa betsaka eo amin'ny sehatry ny arena kibonitany sy ny toe-karena malagasy amin'ny ankapobeny ny fanaraha-maso ireo arena kibonitany mivoaka eto amin'ny seranantsambon'ny Tomasina. Iray amin'ireo orinasa goavana mamoaka vokatra eto amin'ity seranantsambo ity ny orinasa Ambatovy. Ambatovy izay efa miverina amin'ny asa fitrandrahana midika ho fiarenan-doha eo amin'ny sehatry ny arena kibonitany izany taoriana ny krizy nateraky ny COVID-19. Fitondra mpanjakana dia tsotra ny zavatra ataony a mijery ny hafahana manarina sy mampiroborobo ny toe-karena. Anatin'ny volana maro tamin'ny taona roapolo sy roa arivo iny a no niatrehantsika ny valana aretina ary misy ny fibohana. Heverina fa tsy fotoana ny fanaovana tombanezaka izao ka hanomezana antsikera ho an'ny fitondra mpanjakana ny amin'izay heverin'ny sasany fa ho tsy fahombiazana fa fiatrehana kosa ny amin'ny hafahana mampandroso ny fanarenana ny firenena na ara-toekarena na ara-sosialy na ara-politika. Mirindra amin'ny ankapobeny ny asa fanaraha-maso ireo arena kibonitany mivoaka eto Tomasina. Mila ampanarana ny toetrandro sy ny teknolojia ireo fitaovana raha ny nambaran'ny ministra tompony andraikitra. Hatramin'ny volana oktobra raika ambin'ny polo no marary ny koronavirus nitsaboana teto amin'ny hopitaly miaramila Antsiranana. Roa maty ary sivy amby dimampolo kosa sitrana somatsara. Mbola misy ireo marary tsaboana eto amin'izao fotoana izao. Nankahery sy nandrisika an'ireo dokotera miaramila mamita adidy amin'ny fitsaboana ny olom-pirenena vony koronavirus noho izany ny ministry ny fiarovam-pirenena. Tsy vitan'izay fa nitondra fanampiana ho an'ireo dokotera ihany koa izy ary nampirisika hatrany amin'ny anatsarana ny kalitaon'ny fandraisana an-tanana ny marary amin'ny hôpitaly miaramila. Tsy tonga ho azy fa misy ambadika politika ireo hetsika fitakiana samihafa misy amin'izao hoy ny filohan'ny komite ny fampiavanana malagasy. Nambarany fa ny fifampiresahana ihany no hahafahana mandravina ny toetraraha na izany momba ireo fitakiana ataon'ny mpianatra sy ireo syndika samihafa na ihany koa ny hetsika ara-politika ka sainy mpanohatra atao. Hotran'izao ny trangana korotana politika eto amintsika eto ka anisan'ny anjaranay a no misoroka zany hoe manao prévention de conflit ka tsy andrasana ho mai ny trano a vao izay vao ataontsika hoe handray fepetra fa izahay zany zao a dia mba hisoroka mba hisorohana ny mety hoe ivadian'io ho krizy sosialy na krizy politika dia aleo diany zao. Mialohan'ny sy nidinika andatabatra boribory eo amin'ny an-dany sy ny ankilana nefa dia efa misy amin'izao ny fakana ny hevitra avy amin'ny mpanohitra sy ny avy amin'ny mpitondra. Raha pitso ny apitso zao a dia misy olona ray aman-dreny be fampiresaka aminay a ny
Apitso arriva de fa misy ihany koa maromaro zany izy ireo ireo olona izay everina fa manana ny toerana manana ny heviny ka tokony ho alaina mba hahafantarana tena zava-misy marina amin'izao. Araka ny tetiandro mpiasany ny komite ny fampiavanana malagasy dia ny voalohany ny volana martsa toy izao no fanomboana ny fivoriana ara-potoana voalohany ity andrim-panjakana ity. Totosa nandritra ny flankevitra nasionaly ny antoko MFM ny famienoana mpikambana eo anivon'ny biraopolitika. Taorian'ny fodimandrin'Andriamatoa Manandafira Kotoniriana sy Andriamatoa Samuel Ralaitovy Mantsy dia nisy ny fahampangana. Nomena andraikitra Andriamatoa Petra Kotoniai paisahana ny raharaha anatin'ny antoko sy fisahanana ny famondrona ireo olona rehetra nandalo taon'ny MFM. Andriamatoa andrianirina zahay ny asy iandraikitra ny raharaha anatin'ny antoko sy fanetsiketsehana ny komitim-piavotana. Andriamatoa andriamanantena Jaonastina isahana ny asan'ny mpitahiry fananan'ny antoko. Andriamatoa Soloer Sarla Hilaire isahana ny fifandraisana ivelan'ny antoko. Eo amin'ny raharaham-pirenena nanamafy ny MFM fa tsy zaka ny toekaren'ny Madagasikara intsony ny fisian'ny korotana, misy ny vahaolana. Ho apetraka anjony ny tsy fitovitan-kevitra rehetra fa dia ny fampivondronana ny firenena malagasy indrindra fa ny antoko izany jerenao anazy ao. Ny MFM dia milaza fa azo fanterahana amin'ny alalan'ny ady hevitra an-tatapatra boribory ny famalan'ny olana eto amin'ny firenena. Tsy tazana teto amin'ny hôtely Colbert Andriamatoa Rafael San Constant tsy nanatika ihany koa i Mahery Lanto Manandafy mazava ny antony ho an'ny MFM. Rafael San Constant zany dia sy fikambana ao anatin'ny profondeny dia misy ihany moa zany ny tsy fitovitan-kevitra fa dia efa nataony fanatonana fa mbola tsy tafahoana nyzanyzanyzahay a fa any izy ihany. Mahery Lanto Manandafy dia tsy MFM. Ny MFM tsy fananam-pianakaviana izay nanaiky hanao MFM amin'ny fotokevitra izay no atao MFM. Izay zany a no zavatra azo nay nomena. Nanatrika ny filan-kevitry ny antoko MFM ireo mpitantana ny antoko avy amin'ny faritra 20 eto Madagasikara. Malaza ratsy hitrangampana fiana ny toerana nisakanany Dahalo ity iray mpianakaviana lavo nandeha moto izay anadahandra matoa solomavam-bahoaka voafidy teto Ambohimasoa ity satria tranga efa faharoambifolo izao nahafatesana azy izao. Sahabo 5 kilometatra tsy hidirana nambato finandrahana amin'ny faritra Moronomania amin'ny lalam-pirenena fahadimy amby telopolo maty vokatry ny tsindronantsy natao azy izy. Ty zavatra mitranga ankehitriny nahazo ny fianakaviana ny anadahandra matoa solomavam-bahoaka any Ambohimasoa ity dia zavatra tena mampivarafontsana tokoa ka io toerana nanafiha ny Dahalo fahavaly any tokopla izay lavo eto ankehitriny dia amin'ny toerana atao hoe alan'ny Bodalio. Io dia toerana tsy lavitra nambato finandrana fa toerana mangina ihany koa tao dia mbola manao rantsoavy any ireo mpitandro ny filaminana mba hikatsaka hatao hazalambo ny mahavanondoza rehetra amin'iny lalam-pirenena fahadimy amby telopolo iny. Ary io moa dia hafatra ataoko mandrakariva amin'ny mponina ao ambaty finandrahana amin'ireo ray aman-dreny amin'ny fomba fitaizana ny zaza amin'ilay atao hoe taizaborery fa rehefa nazanaka ao izy rehefa bandana dia kara. Namela manantena sy kamboty iray ty raim-pianakaviana namoiaina ity efa nasitrika an-tanindrazana moa ny nofo mangatsikany. Toy ny fahasimbany ny lalam-pirenena fahenina eo anelanelana Ambondromamy sy Antsiranana miatraika amin'ny fitadiavam-bolana ireo taxi borosy ny vezivezy amin'ny lalana iny zany ka mampitaraina ireo mpitatitra ireo. Tany mitete vo tonga voyage ray zany fa manamboatra amin'ilay lalana avy eo koa zany le misy indraindray zany vorava mihitsy sakosy ambony tafo amin'ilay lalana ratsy zany io zany matetika mampimenimenina voyageranay rehefa tonga avy any izy. Aiza misy any? Any Majamba any amin'ireny miditra pony Majamba ireny zany. Hiditra pomme Majamba ireny boka tsy afaka mandeha mafy ilay tômôbila zany io zany matetika mampitrehitre ilay voyageranay. Port Berger Tsarasina dia Tanety Lava
ambotoka zay ny tena manahirana amin'ny lalana le feny le vokatra lalana ratsy zany dia tsy maintsy manao entretien isaka tonga verifena le tobile vo matetika rotile reny reny jerevana verifena reny ratsy zany lalana lavadavaka miala avy miainga eo ve manerinerina zao tena efa potika mihitsy jusqu'a avy any antsoi presque potika jiaby zara misy eo amin'ny 1 kilometre foana misy tsaratsara de ratsy koa tsy dia ahitana le tsara firy zany ny fiovaovany ny toetry ny andro ny fisian'ny ranonorana be loatra amin'iny faritra iny ary ny tsy fisiny ny fikarakarana no manafaingana ny fahasimbany ka anaovan'ny lehiben'ny distrika nambelobe antsoavo ho an'ireo kommuna andalovany zany lalanyzany Makasika ny lalana aloha makatia dego zay mandalo eto ambelobe de efa misy moa zany ny ao anatin'ny programan'ny fanjakana ny anamboatra n'io lalana io manomboka ao ambanja mandrapatonga any dego zay ho atomboka amin'ity taona 2020 ity fa iantsona ny egvela rehetra zany zay tompona andraikitra afaka manampy amin'ny famitana izany fanamboamboarana zay tokony vita zany zay manandrify azy eo zareo amin'ny collectivité territoriale décentralisée ny commune eo ihany koa ny service technique déconcentré zay anisan'ny tena tompona andraikitra mivantana ny eo amin'ny travaux publique eo ihany koa zareo eo anivon'ny faritra tsy nisy fikarakarana na ny entretien sistematika natao tamin'n'ity lalam-pirenena fa enina ity taorinany 5 taona na avytany avy amin'ny famatsimbolany vondrona eropianina nilaza moa ny seraseran'ny ministeran'ny asavaventy fa efa atao amin'izao fotoana izao ny etude entina anomanana ny fanarenana izany lalana izany saro-dalana avokoa ireo kommuna 5 mampifanjay ny distrika nantsorobe naro amin'izy ireo ihany koa no mbola tsy tonga nijiro ka manano sarotra izany eo amin'ny fampandehanany rarahan'ny kommuna indrindra fa ny fikirakiranareo atota taratasy eny fa na ny fitaovana ampiasain'ny kommuna aza dia tsy sarosary efa tonga eto amin'ny renivohitryny distrika nanjorobe arak'izany ireo fitaovana avy amin'ny fanjakana tamin'ny alalan'ny siad na ny crédit d'investissement appui pour le développement ny andiha voalohany tonga amin'izao a dia ny ordinatera ny imprimante ny kit solaire ny kit sono zay ho ampiasaina amin'ny kommuna tsirairay avy any efa samynaki ny anjara moa ireo ko mera tepa fa ny smera mbola tsy nazony anjara zay hitatsika ato ny ambiny avy koa moa ny tablaban zay hitatsika ato ariana ato a efa mpitaovana andreo sekoly ny ambanivohitra zay be dehibe ny tsy misy tablabany efa mipetraka amin'ny tany ny ankizy kasay ngamba dia fa ny andehany faharoa ho avy tsy hoe lafa efa mpikarakarana ny taratasy mombanyizany zahay nareko ny chef distrika mpelente rehetrarehetra amin'izao fotoana zao antitra ny fototravitrasa indrindra fa ireo fitaovana ampiasain'ny kommuna de raha tsika malala fa tamin'ny fotoana teo aloha de mbola masinina ekrira no niasa tany amin'ireny kommuna ireny amin'izao fotoana kosa de efa fitaovana manara-penitra zay raha tsika mahita eto ao ny imprimante ao ny ordinateur ka dia tsisy azonay atao fa de ny fisaorana sy fahakatelemana ny fitondram-panjakana no azonay atao ary raha tsika malala fa misy koa izy ireo a ny kit solaire toy ny panneau zany a reny de zavatra tsy nisy tany antorana nefa avotra ny vahoaka satria tsy mila jiro tsony tsy mila courant mbola ny andininy voalohany ihany ireo nozarain'ny député andreo fa ny andinany faharoa dia mbola ho avy tsy ho ely ankoatra ny fampitaovana ny kommuna dia mandritra lavolofo ny mponina eo amin'ny resaka tsy fandriham-palemana toa ny alatromby sy ny takaronainy antsoava arak'izany nataon'ny mponina indrindra fa ny any amin'ny kommuna ambobary volena sy ilay ao amin'ny tanàna kely atao hoe ambony akondro avaratra teto amin'ny kommuna ambanivolotsy ny tsiafahy no nanatanterahan'ny ministeran'ny fitsarana fambolegazo ka zanakazo misy 700 no novolena teto izany hoe 500 ireo zanakazo vihinambo ary ny ambony kosa dia kinina sy vrain tsapa teto fa misy ny firaisakina eto zany dia mafinaritra ny milaza fa misy ny firaisakina ho amin'ny tsara ataony ministeran'ny fitsarana tsy dia mitambatambatra na manonja ho any amin'ny ataontsika hoe fanakorotanana sy fikorotanana ministeran'ny fitsarana fa mirahina kosa hanamafiorana ny baiko izay homena zany hoentina amin'izany fampandrosoana zany dia mitoy zany a fahatsapana fa manana detsy andraikitra ministeran'ny fitsarana amin'ny fitsinjovana ny hoavy ny Madagasikara sy ny fiarovana tontolo iainana miaraka amin'ny fanatanterana ny baiky nomeny filoham-pirenena
eo amin'izany rehetra zany mba isy ny fampandrosoana. Tsy ny ministeran'ny fitsarana foibe ihany no manao izao hetsika izao, fa misy ihany koa any amin'ireo faritra hafa. 700 hektara ireo toerana hitondrana fanarenana ara-tontolo iainana miaraka amin'ny fiaramiasa Allemagne ao anatin'ilay tetikasa ZZ Forest for Futures atao anatin'ny sandrika ny rodo izay mahakasika kommuna enina ho an'ny distrika ny antsiranana faharoa, ka isan'izany ny kommuna ny Sajovato izay nanataterana ny lanonam-panokafana ny famblekazo regionaly faritra Diana. Couverture forestière de 60 hektara, hazo isan-karazana izy teo, misy hazo fihinamboa izay hazontsika hoaniny, de misy ny hazo koa zegny azontsika ampiasaigny amin'ny filagna andavanandro sy mba ahafahatsika koa zegny mamerina Madagasikara ho rakotra. Andry anjara entitra amin'ny ady atao amidorotanety izay fahavalo lehibe ny famblekazo ireo olombofidy aty antoerana. Eto zegny efa misy organisation fandaminana zay fa nataonay miaraka amin'ny ben'ny tanàna. Ity fananana iombonana ivokatra izy ity zegny tsy maintsy zafinay zanakanay eto nihinana izy voalohany, tsy ambesanay anareo namboly fa zay atopy zegny efa hitsangana. Raha ny statistika tonga aty amin'ny dread atsika mivolagna jour ty zegny de efa manenika mahazo any amin'ny 780 hektara aloha ny vitantsika atreto. Manatomba mifanarenana ireo ala simba ho aminy sy anatsara ny tontolo maitso izay toana ho an'ny vokatry ny fambolena ireo kommuna izay toana ny tetikasa Forest for Future ahatratrarina ny vina Madagasikara rakotra ala. Velaratany 5 hektara no voavory zanakininina 5000 siray alina fototra tao amin'ny fokontany Andoharano kommuna ambanivohitra Morarankoromina. Ino hetsika no tanterahan'ny tanora gasy vonona na TGV aty amin'ny faritra Alotra Mangoro. Tonga aminay tanora malagasy vonona ambolany azo aty amin'ity toerana. Voalohany indrindra aloha de misy an'ity vakoko antsika tia zay manatantara, misy an'izany vakoko fasampanjaka taloha zany tamin'ity toerana tia de mba ho hitan'ny besiny maro. Tafiditra ao anatin'ny velo-ranon'Andriamatofoloha andry ny Rina Rajoelina ny fikojakojana ny tontolo iainana, indrindra fa ny fambolekazo entina ikojakojana an'izany atolotra ho an'ny fokontany sy ny fokon'olona. Izy ireny no miantoka ny fiarovana sy fikolokoloana izany. Ny tondraka anjara brikiny eo amin'ny fandrakofana ala maitso ny Madagasikara araka ny vinany filoham-pirenena ny avy ao amin'ny DG FAG na ny tale jeneraly misana ny fitantanam-bola sy ny fandraharahana amin'ny ankapobeny ato atsimoarefana, izay nahitana ny avy eo amin'ny sampanaraham-paritra misana ny tetibola sy ny avy eo amin'ny sampanaraham-paritra misana ny karama sy ny fisotroandronono. Teto amin'ny kommuna ambanivohitry ny Andranovory ao anatin'ny distrika Toliara faharoa no nanatanterahana izany. Hena 100% zao ny velarana feno ala eto Madagasikara. Raha ohatra ka nihoatran'izay izy tany aloha dia anjara antsika amin'izao fotoana izao mamboly azo mba ho an'ny taranaka sy ny faramandimby. Eo amin'ny zanakazo 5000 no volena tandroany tamina velerantany 2 hektara. Mitaky finiavana sy fandraisana andraikitra ny rehetra ny famerenana ny Madagasikara ho nosy maitso. Ho an'ny faritra Sofia dia mihamavitrika ny olona amin'ny fanatanterana ny fambolen-kazo. Raha ny fianakavim-ben'ny toe-karena sy ny fitantanam-bola dia velaran-tany 2 hektara no novolen'izy ireo azo toy ny akasia sy ny bonara. Zava-dehibe hoy izy ireo ny fiarovana ny ala amin'ny afo na ny dorotanety. Ny zanakazo novolenay moa izany misa eo amin'ny arivo fiaraha-miasa mirehetrarehetra izany no hiaron'ny dorotanety, dia mba fampianaran'ny vahoaka izany mba tsy handorotanety ho fiarovana n'ilay ala novolena teto. Ny tetikasa PLE4 no namatsy ny zanakazo. Entitra kosa ny eo anivon'ny tontolo iainana sy ny fampandrosoana lovain-jafy ho an'ireo mini mandoro ala. Aoka sika mba hitaliny fa ho avy zahay amin'ny angady sy ny arina raha oka toa ka misy ny mbola minia manao zay afo zay. Ny fiarovana ny tontolo iainana dia fitsimbinana ny ho avyn'ny taranaka faramandimby asia fiadiana amin'ny fiovaovan'ny toetr'andro. Na adidy sy andraikitra amin'ny famerenana ny Madagasikara ho lasa nosy maitso ny fikambanan'ireo mpandrara azo aty amin'ny distrika ny Maritsara. Ka mahatsapa-tegna zany zahay zay fikambanan'ny mpandrara azo eto Maritsara zany dia nagnatanteraka ny fambolian-kazo zay mihisa ary fototro ny ara-niasa amin'ny olontsotra ireto tompo-kirakira hazo ireto, ka ny tompo-tany rehefa avy eo no miantoka ny fikarakarana ny hazo. Ke zaho mivogno ikarakara reka kazo zay ho navolona rery. Santatra Mbavarano no natao teto, fa araka ny fantatra dia hitohy amin'ny toeran-kafa izao hetsika fambolian-kazo ataon'ny mpandraharahan'ny hazo aty amin'ny renivohitr'androana izao.
Ny fandona tao antsirasira fokotanin'ny Ankarabato komina ambanivohitran'ny Milenaka amin'ny distrikin'ny Toliara faharoa ny Alahady tamin'ny efatra ora tolakandro ny dinabe regionaly amin'ny faritra tsimo andrefana sy ny fokon'olo amin'ny fokotany telo ato amin'ny komina ambanivohitran'ny Ankiloka. Antony ny fanaovana vonidina ireo mpanao gazetin'ny Radio Mazava rantsamangaikin'ny Don Bosco ato Ankiloka. Tsy nankatoavin'ny fokon'olo ilay izany vonidina izany satria notapenam-bava ireo mpanao gazety fa tsy navela honiteny ary nampidirina an-trano ka nembenana amin'ny basy. Nilaza ireo dinabe fa raitsikombakomba amin'ny mpangalajaza izy ireo noho ny filazana nataony tamin'ny radio no iampangahana azy. Nisy ny olobe nanatrika io kabary io toy ny lefitry ny ben'ny tanàna ny Milenaka. Ny raha misy zany tsy mipetraka amin'ny lalàna tena marina zany ny raha ataondrozy tao. Voalohany olo ho kabary na dia tsy misy izao article 15 izao tsy tokony ho namoaha didy, nefa naboaka avao didy igny nefa olono tsy nampivolagny tao. Ataoko fa mifanohitsy amin'izay lalàna na amin'ny boky izao agny izay rozy samby rozy avao anefa tamin'ny fotoan'io amarainy andro namoaha didy igny ny resaky hoe tsika ny koa manao herera misy fahadisoa, fa misy andinindiny izay tsy haiko agnatiny eo volagnin-drozy. Olo manahaka an'iregny tokony ampivolagny vao zay amoaha didy. Tsy raha ho lava resaka zahay fa tena misaotra antsika, misaotra antsika eram-po eran-tsaina amin'igny fitoloagna manahaka an'izao. Hisy ny fifanantonany FMZ fa na fifakabanan'ny mpanao gazety amin'ny faritra tsimo andrefana amin'ny dirikabin'ny dinabe amin'ny faritra tsimo andrefana hanehoany ny halahelon'izy ireo amin'izao raharaha izao. Zava-bita telo no motsana miampy miaro performance aroana ny tety fiadina tombondakan'i Madagasikara taranja lomano dopy lomanosina 5 metatra ity. Ndray nataon'ny rapidzona oliantsa teo amin'ny 50 metra papillon, ndray nataon'ny ekipan'ny relais ny Saint-Michel teo amin'ny 450 nl. Misy ihany koa ny meilleure performance nataon'ny rahery miamalafaka avy any amin'ny SGA. Misy ny meilleure performance nataony alia naivo honombola soa avy amin'ny Kosratsirambe. Ity ny fananam-pirenena voalohany nampiasana ilay plaque avy amin'ny fédération iraisam-pirenena na ny FINA. Nisy ihany koa ny fiaraha-miasa teo amin'ny fédération malagasy ny taranja lomano sy ny tompona andraikitra teto amin'ny SKA. Tamin'ny fahintia fevrier iny a hitantsika fa mbola nisy ny atao hoe vulgarisation n'izany plaque zany natao tao amin'ny ANS a, efa manomboka mahafehan'izany daholo zany a na ny mpilomano zao a na ny teknisianna na ny officiel. Ny zavatra andrasana sisa dia ilay écran iafisena avy trany a ny vokatra ery amin'ny écran géant. Ny fiadina tompondakan'i Madagasikara ho an'ny Grand Bassin izay hataony iraika tamin'ny 4 April izao indray no miandry ny fédérationna manaraka. Kandida hampiatrano izany ny Ligue Natsinanana saingy ny fivoriany komite mpanatanteraka ny fédérationna no hamaritra izay. Adiny irakasy efa narasan'ny mpakafy hatramin'ny taondasa ny 20 taona nitondrany irainy telo nitarika ratelson avy eo Andohavary, saingy izao vao tanteraka izany noho ny zavanisy manera amin'ny tany. Efa tamin'ny heritaona ny tena marina ny tena tokony atao izany hoe noho ny hamehana ara-pahasalamana dia zao ny zava-misy dia tsy maintsy tanterahana araka ity izao lany vao tanteraka ilay izy. Efa taona maro noho ny angaliany irainy telo ny irakasy saingy tsy maintsy nitondra ny anarany manokana izy taty aoriana. Raha milosona Andohavary zany ny andohana dia tamin'izany a mpandikely a dia avao niala tao amin'ny raha milosona Andohavary a dia nitarika an'ilay hoe Ranarison dia tapitra indray izay Ranarison izay a dia mitondra ny nianarana rainy telo indray izao. Nandritra izay 20 taona izay nahazo lampiazo hatrany ratelson avy eo Andohavary feno tanteraka ny fandaram-potoanany. Tena tsy latsaky ny 200 isan-taona sehatra azo ny ratelson isan-taona zany 7 volana isan-taona tsy maintsy hoe mahazo sehatra 200. Ny fampitana tamin'ny ratelson nandritra ny fankalazana ny 20 taona na ratelson azy nitarika saondra finina zanany avy eo Fenoarivo enjana ny dotandroka. Tafahoana ny tisimanina ka zay mieritreritra eo ve tsy hofanina ary zanako mpanefo tsy fampiteratai-mby izy tsy manaiky zay tsy mety tsisy atahorana azy. Io tsy azy tsy hitana hoe tsy maintsy hoe tonga dia ataoko 3-0 io rabola fa mbola ady loha io. Ny eritreritra ao dia zay tsisy manaiky eo ambany ny eritreritra fa mbola ady moa io atsehatra
Na efa maro aza ny gadokira vaovao manaraka ny fivoaran'ny teknolojia maneran-tany mbola kafizin'ny maro ihany koa ny rakasy miavaka amin'ny tonikira sy ny fomba fampitana hafatra miatraika any amin'ny pijery. Ny tonira gasy tony dia kolotsaina izay nentim-paharazana manaja ny sotoavina malagasy ary izay sotoavina izay antsety miondrika amin'izao kolotsaina izao fampitakevitra no resahana. Dia izao no azo ilazana azy ity iragasy ity dia fanabiazana ary fanabiazana izany any amin'ny tokantrano voalohany indrindra amin'ny fiarahamonina indrindra na ao anatin'ny mpivady aiza sy mpianaka dia anisany anankiray mivohitra an'izay fankatiavana sy firalahiana izay. Tsy mifidisehatra ilalaovana mpiragasy ary tsy dia ilaina loatra ny antsoina hoe kolisa fa na eny ankalamanjana azy dia mety foana izany. Tsy maintsy mahafeny teknika amin'ny feo kosa nefa vao afaka mitendry ny zava-maneno fampiasa ny mpiragasy. Rehefa mikaratsana tsara izay manao feo atsaka dia maneno izay fa raha io izany midobodoboka dia ohatra ny eponga izay dia tsy mivoaka tsara ilay feo an'izany dia tsy miaraka amin'ilay gadona. Zao le mampitovy tanto tokoango zao satria raha vao tsy mitovy reo dia mivalana labe molona ankilenandoavary zay tantara le mampitovy tanto tokoango zay. Akoatra ny zava-maneno dia isan'ny mahiragasy ny hiragasy ny fehon'ny mpihira tsy mila fanamafisam-peo fa na aiza na aiza dia midona eny an-tsofiny ny piano hatrany ohatra amin'izany isarika izay mitana ny fiofaroa eo anivon'ny tarika rahatelson avy any andoavary. Raha samoa mpibo sigara intelo jerevera retso antatelo satria mamy. Marina fa ny mpihiragasy eto Madagasikara dia efa manana federasiona manokana ihany koa ary matetika misy ny fiakaranan-dampiazon'izy ireo eto amin'ny kianjan'ny kanto eto Mahamasina. Thank you.